Azala maraindrain-kandra zany. Ah chérie e! Ah chérie e! Ah, nanankôry? Anaty mifohaza fô za iny efa hivadibadika ndirikariaka fô efa ianao velon-tegna ty e, tsy mila mandrimandry. Andeha aiza amin'ny andro maraindraigny jiaby imônao e? Ka za ile izy kôly vôgnona hanjary zany e tsy mila mandry maraindraigny e. Tonga de hagnavao lamba ao za fô handoboaka za ndirikariaka. Hum, ia. Ata short moa izy io sa pantalon? Ataovy short fa fa ianao moa zao ty magnôragna andro gôdra magnadary. Ary kay zôvy moa namanà i ka ô? Aa nao aza beko mikorobaka amizany bebe fa mbola ho hainà fôna zany e. Mazabo ka rô somary lanilany fagnahy hasanà tsy haiky, namanà tsy haiky, za amin'ny tsy ary mboa nagnoboaka tragno. Calme anao bebe fô za mipody avy agny tsy maintsy ho tantaraiko aminao zany. Zay. Aô, ndà basy e. Ha! Are zala tegna handamokagna kandra fahitako reo e. Vadinà moa raha malemy sa mankôry? Ah tsy zany fa ianao boka manafinaka mila magnano tsara koragna am madama aloha alohaka handirikarika zany e. Ke manakôry moa anao vao tegna fa en position? Ha za fa pare fô anà fokony e. Hay! Ary ino masiaky be aminao ty manafinaka? Are zany anie mba taraiky e, efa hainao i misentagna am saky ao. Pare za, nandao ary. Bon, aleo basentsika e! De hihodigny ambadika ato tsika ato tonga de efa jerevako le entana. Sode rô araiky igny sode foagnantsika maty antsika. Anao aza mikoropaka, Francis anie ty e! Yes, Haiko manao an'izany. Tonga de aboabaka, karaha mbola mitoditodiky ndraiky anah mbola mizaza olo. Ah! Idiran-drivotra am raha magnantôma taminao? Andraso. Ary anao ty mahazo ny raha foagna. Taiza koa nazahoanao ty manafo? Efa hainao le resaka kabarin'ny rikarika io. Oh la olo ty ary tsy mbola zanany eky le reto zalah karaha mbola madiniky. Ewa, mbola pousser nazy reo e! Reo fa tsy maintsy livrer-ntsika reo miaraka am reniny. Zany anie ny bongosako izy io e! Olo tsy mino hoe taoko mitarikanoka atao manjary ah! Matingadra tsika a! Ah le problème baka chiffre manjary madiniky ah ah refa ianao za fa zatra misaoma tonga defa chiffre en gros mitsy. Ke zay boka le raha volaniko aminany i Francis. Vola tô akôho tô ne miaraka livrentsika miaraka am reniny io e. Ya de tsy magnino basy e tonga de afodizy io andao atsika. Aleo basy atsika. Ola olo, ola olo. Karakory ma? Misy kil igny e, igny misy ingahy igny hitako tia mampedipedy akô izy igny am terrain agny tonga de signaleko izy livrentsika aminazy raha io. Mbô hena tsara be ndreky mô asan'i ramose io irô. Io edy problème nareo edy e, anareo tia anao zavatra business nefa mora matatro, signaler io fa tonga defa livrentsika agny io e, zay poany ry atany agny. Ah, na aza miditra am raha magnanjany i Francis, heky mbô ny hasan'i kôrô io e, ary za heny. Ino hasanazy io ino? He, mpitandro filaminagna io e! Ma! Stopper voa re! He! Izany baka volaniko aminah na ko mbala hanile ana niany matingatra e! Zao basisy e! Atsika tonga de himpody lalagna bassin! Ha! Tonga de efa hanao fampiantsy hafa atsika! Ha! Atsika ko hipody gito ambaranao tsy tonga de efa mailo izy, ambarany raha hafa ko raha andesintsika agnaty sac i maraindraigny jiaby tô e! Aza miditra amizany nenah Francis! Akory zalah! Ka raha misy findesagna sac maraindraigny jiaby to raha hagnano voyage. Ya magnaja sefo, zahay io zany tegna andeha nasagny tegna andrano alôhalôhaka agny fô za niboahagna maraindraigny miaraka am sac be toy, lamba fô agnatin'izy toy agny. Fa hitanao baka sefo vadintegna moa amizao malemy aho tsy maintsy antegna jiolahy zany mandeha mirikarika mandeha manasa reto antegna andrano agny. Aa zy moa zegny fogna, ya zalah mahazo lalagna reko andeha, ka raha maraindraindraigny baka sasa zegny ndreky nahagaga za. Oh manafinakahy e, mekimeky atsika e! Ah marigny ô nafa ko masimetsiketsika le akoho. Oa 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 zalah ô! Karaha naregny feon'ny akoho zah te. Ah tsy zany sefo fa za nagnano feon'akoho te kakakakakakakak. Ya nagnano zany marigny le raha sefo e kakakakakaka. Hafahafa zigny aa mbola ho takako ndraiky anare. Ya zalah, mahazo mandeha nare. Fa nasiana rano agnatina douche akagny ramamany. Oa, hadignako zigna zegny raha sorogno teto. Oa zala, za ko rô lany fagnaza aminareo roa mianaka eo. Ino ma raha zavanareo agnatin'ny album io aka ino? Tsy zany boka zipa ampafahanare ndraiky hambogna tô ndry mbô tsy alaigny kaligny eh. Izy tô ndreky tegna mahasorogno marigny mizaha sarinareto e. Asa aiza izy toa Franco? Heh, efa impiry ampodika aminareo makoragna zegny. Ray aman-dreninay talôha ka fady mitaiza zaza hambagna. De rehefa niteraka hambagna moa ray aman-dreninay de izy narian-jare. De za notarimin'i baba sy mama. De tsy hay zany tany misy azy io na maty na velona fa tsy haiko, tsy haiko zay fotsiny fa ambelao agny zany e. Ketrika zany raha ohatra koa miteraka hambagna zany manankory hariagna koa? Ka tsy maintsy hariagna zany ny fomba ke, ataonao karakôry? Humm azafady aminah Franco e, lendraiky antsika misaraka fa toy izay zanako naboaka ny kibonah ndeha riako. Sao de za tô papa hambogna mô raha narianare fô noho ny tsika fady mitarimy zaza hambogna zany eh. Papa, anah tsy hambagna edy eh, tsy efa regnina tam mamanao ko anah hambagna, fa raha ohatra ka hoe anao mbola miziriziry hevitra enao mitarigny hambagna zany ka ty tsy velognonao agny izy roa reo ko andesinao milefa, za ka volagniko aminah zany, raha ko efa fadianay mitarimy io tsy maintsy aragna fomba, zay izy efa impiry ampody aminareo zay koragna zay, ndao amizay anao liana asio rano agnaty ladosy akao fa. Za tsy mahavita mibata rano loatra amin'ny ilan-tanako toa karaha regniko mararirary loatra voatery nandry halina. Ah ya papa. Ah! Nagnakory examen nataon'i Liana farany teo iny? Hum moyenne de huit ze kao e. Mbola tsy niova foagna moyenne de huit tamin'ny lasagna huit, izay mbola huit koa. Eh eh raharahako nisy toa fahatanoragna tô. Atakôry e, fitiavan'ny lavapeky moa mbô hena fa tsy mahay rambon-tsikiny. Mbola miaraka avao moa reo ndraiky lavapeky io? Eh zare mbola miaraka mbô misy lera nisarahan-jare. Ha! Efa nanariko mafy anie zanakanao tamin'iny raharaha iny, mbola niditra foana. Amin'izany ray aman-dreny lavapeky efa nangalatsika 4 millions, mbola mivandravandra foana lavapeky mandeha aty zany. Eh eh tsy voasakana raha fitiavagna anjare ke raha notsirihin'Andriamanitra tamin-jare ke tsy solafaka agnatsaraka zare. He! Raso! Ataoko amin'ny fomba mahamety azy rehefa tsy magneky hosarahagna zareo. Fianaragna amin'io tsy mandroso aminazy. Bado lava izy akato amin'ny ekolazy magnano ny antany amin'ny huit de moyenne, huit de moyenne. Atosy bôty fogna misondrotry kilasy. Wa zalah! Za tsy hanita zaza badibadin'io eky e! Efa kara anah papa efa pare. Avy aty koa ny malanao, avy eto anah malao. Ah ia avy za. Inona foana moa mahatonga moyenne anah io huit tsary ndraiky miakatra neuf na dix. Oa sarotro kony papa e, mathématique ndraiky physique tegna tsy haiky. Nanontaniako anah tam teto igny. Za mila mianatra cours ozy anah. Nianatra cours anao. Mbola teko aty. Ke ataoko raha tsy hay papa eh, na nianatra cours aby izy koa tsy hay tsy hay fô. Tsisy resaka tsy hay zany fa mbola miaraka am lavapeky anah io. Zany edy papa tsy marigny eh, za tô tsy miaraka am lavapeky zany. Ke mamanah zany mamorogno. Ih, izy raha nangataka film rongo teo fa nataon'i mama fa miaraka aminahy koa. Mangataka film rongo ke miorokoroka ambadiky ladosy eka hoana re. Ke nagnino zay hitanà tsy nasiànà za, mavandy anà zany. Hitany baka za f'tarô koa fa tazany izy avy amizay nandeha nilefa tany zay ko tsika agnatogno re tarô e. Sakafo volagniko aminao Liana a! Za koa matakatakatra lavapekinao zany mandeha aty! Atako fohy peky igny vao mody aminjare akagny. Zay izy zay. Mbola tsy nafahy andreo foana nangalako 4 millions teo igny. Hum, angalao 4 millions ndraiky zare ko fagnatatra anà. Angalako 4 millions sa anao mihitsy alefako fefiko mandeha ambanivohitra akagny. Agny anao tsy mianatra ho magnatsakotsaky miaraka amy dadinao agny. Azôvy va? Ah, ataovy takako baka anà. Pa za tô papa tsy handeha za edy zaza agnaty tragno akato ke za alefanare mama avy eo tsisy mpangala rano ke. Ke zaza rehefa tsy magnaraka anatra ray aman-dreny tsy maintsy alefa ambanivohitra magnano stage agny. Mbo inkenà zany mamanà tsisy mpangala rano. Ke na zany ho bikibikiby fahatany aminay aketo zany ho tianay angala baraka zay fiarahamonigny ke. Hitanao eo izy. Zay zany ndeseko malôha zany. Koa mandalo akeo lavapeky hitahitanà raha mamany. Bipe za. Otry rivotro za miala avy ampiasagna ao kakagny mandakatra zare ake. Andraso za hijoko zare ia tsy mbo ninehinehinà fô za liana atsofoky agny babanà avy eo mahita raha tanareo ok. Ao, eto donko antsika manafinaka eh. Eto hagnano le livraison azy. Mitsangatsangana eto amin'ny ry zalahy mandafindafa koa bazary eto. Fa hitanao, izy koa fa hitanao misy kil, somary kasi hely fô za. Aa! Zany zany ndraisantsika azy niany tô? Ya, kay ho za ndraiky ny manafinaka eh. Aa! Ohatrino ma hatsimbarotritsika amin'ny raha ty? Ooh! He! Na fangalagna azy tô tagny, 30 farany ambany. Satria baka le reniny zany vidintsika 2 aligny, zanany jiaby le poussin madiniky reo 1 aligny. Akôry ana? Fito isan'ny zanany re. Ya. Aza mikoropoka fô haiko manao an'io e. Ha! Misy raha malava velogno igny manafo e, andraso. Client. Eh, mademoiselle e. Eh, mademoiselle e. Ha? Somary magnatontogna hely edy anao azafady. Voilà. Raha misy ino? Misy raha tianao be zay mihitsy aminay aty ato. Magnatontogna aty boka anao. Ah, ihany koa tsy mazavazava za tsy nahefa. Ah. Dia anao io moa raha dizahiny maloha. Lalahy tô magnontany ve magnantso koa. Zay iny za kô atanay o kabokanay maraigny amin'ny anniversaire anahy. Ka zay, anao tena antsofika anao misalasala, avy aty anao za. Ke aminah moa misy zany. Ô manafinaka e, aboaha raha io e. Ah, he, mampisalasala ho anah sao de fa zanak'Andriamany manan-kaja regny. Eh mô kô halafinare lalahy aroa reto agnaty garaba io moa zy. Eh eh, iny ny olo fô nine, aboaha raha io avy agnaty saha akao laolo ty zala donaka e. Andraso masegna aboahako ia ato izy mademoiselle e, ndry lohany e, i lohany. Zay, io izy madama. Ma, ma, ary nagnino moa zy atanareo agnaty saky aminjagny kô mitarika igny andevonoky maraigny miaraka amy zanany madiniky regny, are moa raha lefa. Calme anao madamo e, avarotrinay mora hely amizay prix farany asaky anao azy. Raha izy anao zany. Ia, mbola zanany re amezany anao aby. Amboary prix nazy Francis e. Zay, tonga de amezantsika prix de gros 100 000 francs, samy miala. Hoa! Ngiahy to moa raha hagnankôry loatra, zany tsy zany edy fagnarahantsika tamizigny teo edy e! 125 farafaharatsiny madamo e, 250. Apa, za tsy mety masaiky raha magnan'io e, 250 edy sakaiky. Ah! Tsy magnino zany manafinaka e! Zio hitanao eny viavy e! Tsy maintsy antsika lehilahy mandefitra ny viavy de tonga de ho za nde agnaraka azy agny za nde angala sifratsika eo anao zay. Ama ia! Ndao edy enah fô anaro za hely e! Fa henah resaka livraison igny he! Zay tonga de maza ty sac ty anao ty zala mitamatama e! Ia indre! Fa hitanao anao aza mikoropoka fô sady efa nakany igny niany e! Hehe! Ia! Ndao ana ndraiky nihinaha fô eto za miambigny le nihinaha. Andraso efa anao aza za mikorokorapaka sady ko any am manafinaka any tsy possible anao handeha hagnano raha ty prix de lafo be e! Depense-nao tsisy aminazy io za vaniny nitarimy azy tao tsy maintsy za manapaka. Haa magnano kanikiravan'olo amizio ma marina tsy grave he! Anà za magnanjany Francis ia ndao ekena fa volantsika sao de very maigny agny e! Ma malakilaky re lalahy e! Avy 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 avy. Ary efa vatry mbala taraiky fô. Ndao. Ary zy moa ko nitariminare zy tagny ramose mahazina vidinare. Za hitanao farany olo tegna mpiompy mitsy za hitanao i madamo. Ninakà io. Mbala maro izy zagny fa toa maloha echantillon indesigny maloha. Misy olo masaky prix sa manankôry, bobaka izy agny. Zagny tsy adika na i madiky aiko ma na i mpiompy akôho. Fa hitanao madamo. Ah. Za hitanao tegna maro be mihitsy akôho iompiko aminakà ao, anjatony andrivony. Fa le problème zany le namako ao antragno mikarakara azy mihitsy tegna tsy vognona hagnano raha mihitsy e. Fa hitanao madamo. Moi, za tsy madamo e, mademoiselle. Fa hitana za ndre moa fa madamo. Hay, vao maika amle hatiavako azy. Magnino moa anao basy mademoiselle raha ohatra ka miara-mipetraka aminakà agny. Fa hitanao boka zaho any miompy akôho maro e. Fa nefa le namako antragno ao tsy mahavita raha mihitsy de en plus comme à cause namezanay ho anah tô tsy angalako vola zany izy ty fô ingahy tô agny hitanao izy igny Ah. izy igny ane manevre anakahy fôna izy igny e. Zagny, dikan'izagny anah patron. Za tegna patron mihitsy aminazy ty, ka raha ohatra vognogno anao ampiakariko ho vadiko anao e. Mala eh. Za la tsy mahita raha nagnanja ary tana ary magnakôry moa kô tô mbola hifegny vidiny. Efa tsisy vola aleko aminao ty. Ah dikan'izany zay izy zegny andia tarime kô na zegny fa ilevana za sa tana vadiana. Aa vadiko antragno hifamelogno hifagnampy am raha jiaby mikarakara za zay atanao anie tegna l'homme business man zay atanao io e mikandra mitsy ary lehilahy mahavelombady marigny. Sady za mila lalahy mahavelombady ave tsy mangalatra. Ka zay. Dikan'izany velon-tegnanahy io mpiompy akôho. Ary ninahy tô ndraiky mpagnano yaourt e, zany velon-tegnanahy. Ke aminaka agny mô misy congélateur? Ya misy aminaka ao bebe fô hely ndreky e hely. Moi, zagny rô tsy mahafaka tambognanahy e. Fa hitanao bebe, atsika ndreky anie hafaka mividy e, misy vola 2 millions zay aminaka ao. De mba saonao 2 millions aminao izy 4 millions mahazo atsika. Ah! Ary aminahy ndraiky misy 2 millions agnampiako zagny. Pare baka zany, 4 millions zany izy aveo. Ah, ary anah koa fa tonga an-tragno anahy akagny, amekena vola 2 millions zagny e, za aveke miagnitra akagny tonga de efa mila hitako raha zagny. Fa tandremo misy mamitaka, fankahita atsika. Za tsy mamitaka. Izy koa voahatriky an-tragnonah akagny akôhy, za mila andesina amy tragnonao aminjay za matoky anah, zay vao za magnomia vola ianah. Tsy problème zany bebe, pare za. Ha! Ndraso ary anaovako azy eto, tsy maintsy fitahako mihitsy mademoiselle. 2 millions nazy ilaiko. Ah! Akorinay amin'ny hazon'ny bôjoka e, samby vitavita ho azy igny. 2 millions nazy hazoko, fôrako izy. En plus koa tsy maintsy mbola iarahako koa izy koa. Ave izy kilako any. Ambilaza re ndraiky rahalahiko Franco mifampikirotiko fô. Tsy embaka izay ihambagna mitovy mary tsy efagnavahana. O Francis rô, karakory Franco zalahy? Ino ma raha tanambela lakoro anahy rô? Ah, tsy zany izy fô nisy mademoiselle hely zay teo nagnome 2 millions anakahy. Fô izy zany tsy tiako indesigny agny sao de hainy madamonakahy zany izy io. Hein! Anaiza mandehandeha aminakay ty fa za nefa navandy amin'ny vady aman-janako fa aleha hambagna aminakay fa maty zaho. Aiza mandehandeha tô mihitsy malôha anao fa manjary mampanahirana. Ka zany anie mahatonga zay midoko ambelagna lakoro eto e. Ary enao koa zany mitandrema k'aza mandehandeha aminay agny fô madamonakahy koa tsy mahay atsika hambagna io. Zay! Aa ary anah baka rô ndao amizay anah fa manjary mampanahiragna za loatra koa hitany madamiko ake toragna mipetraka izy roe tegna sérieux za. Ah, vola ty tsy maintsy verseko hely malôha ty e. Tonga de akajiko amin'ny Orange Money egny. Ino e frère mahatsara olo beau gosse a? Ka magnakory koa nazahoanao vola 2 millions ireo? Eo misy mademoiselle hely zay taraiky tamin'ny varotrokonay tagny. Beau gosse koa nisaorantsika ty. Nahery aman-drenintsika niteraka antsika ty frère a. Tsy marigny? Ana rô ndao amizay anao Francis e, ah zalahy le zalahy ty tsy anao tsy andro alikaligny mandeha tô fa andro matsagna be io, izy ko miboaka ake madamonaka ndraiky zanako de magnakory mahita anazy ve? Bon ry zay pasy Ya. Ok Zay. zany e. Koa misy problème téléphone foana za fa aza fagnatokantoko fa tsy de tsara loatra e. Ok frère. Ha, mazatoko anazy indesigny aminakahy ty. Ha, koa madamonakahy mahita anazy ake tsy toragna mipetraka eky, hiagnandraha, hiagnandraha. Huh, olo taitaitra aby regny ohatry olo mihina tongoaka lasta zare mianaka ka. Ha bebe, atsika niany zalahy koa takatra papana ndraiky mamanao akato, mbô karakory eky? Pa, anao azambory aby. Zare tsy raha mandeha amy chambre misy za ato fa aminjareo agny fogna. Oa zalahy e, le mifampiritarita amin'ny fotoa ka tegna tsy de tiako loatra ianah moa za olo malaza amy tanàna ke karaha zegny. Ma, na zambory zany no zaza fô zahavy de manga ny lanitra. Tsy zany moa chérie. Za. Ya, na de zany ndraiky andraso somary tsy diako hely ambany kobany sao de fogna tsy tandry zaha rehavy magnan'igny zaveboka direct amy tsy lôfotro foa ka. Pa, anah ndraiky aza milefa eto zare kô havy e, sao de fogna mivadiky raha hafa anah kô milefa. Ooh, taratasy fanifagnarahagna be tao igny ke le za zany kô fa tatra, re mahay raha ata za ke le za mbola tamotamamoesa aketo fô ma haha tsy possible. Ary zao basy e. Aa. Ah, gadrako varavaragna tô ave zare kô magnonkogno soit na misaute la fenêtre na mivoany ambany koboany akato raikiraiky aminjany zay tianah fô. Hoa, fa hisaute la fenêtre koa mazagna mahatriaka kilotinakaky tsy tiagna la fenêtre ty bebe a. Ary na zany la tsy tia za raha jiaby zavanay kizikizy aby igny. Ha, tiako anah bebe fa problème baka le gidragidra tegna manahiragna. Aa, ary fa tsy haiko edy solution anah ko fa tsy hagneky zany koa e. Wala, mbola tsy afaka papa-n'i Liana zay fa 12 tokony efa lera fihinanana. Wala, ary aiza moa Liana ka pila ndrefa very dalitry ekeo tsy eky sasany. Wa Liana, Liana sokafy varavaragna tô. Lasa le somary zahavako madamo anah sao de hitany foana le zalahy nanody ahy. Aa, zay ndraso gadrako lakoro toy e. Ndao tonga de misaute la fenêtre ndao. Moa, ary za fa izay. Oh! Ouy, mpangalatra moa igny sa zovy misaute la fenêtre igny? Mahazo anao niany. Ndraso za hivoany ambadika ny vavahady eto tonga de fioka kakazo ty izy niany. Ndraiky lava beky be nazy igny. Sa. Ah ravinahitra e! Ah ravinahitra ndraiky tsy de magnano kasikety magnan'igny. Mahazo anao niany. Ino fogna mbô rangadragadrana tragno tô hoe kao e, andro matsagna jiaby. Sasy kapila tsy efa zay fa vrai andalo tsy eken da sasa hoe oa tsy afaka atoko lava pekina zay mahatonga anah mangadragadra tragno akato i. Humm mama boka tsy magnontany fa mekimeka asiaka vao za te tafandry ary savè basy ato aiza havana lavapeky zany asa aiza raha hivoniany eky. Mah nda sasa kapila ho papana zay mety fa tsy ho ela hava e. Humm. Eto amizay anaovako anazy. Ity ny anao! Oy ei! Maty za Zagnahary e! Oy oy! Folaka pekena. Hehe! Ataotaovy koa mandehandeha aminay aty ingahy. Kôrinao mbola tafilefa fogna? Nafay anao tsara zay. Nisy nitarainany fô zay amindreo agny. Tsy matsagnandra tsy alignandro mandeha aminay aty fogna. Mbola asiako fibitsiko am la fenêtre io. Zava-niazo tsara. Zaza tsy manjary matsy. Mama donc tsy agnaty tragno ty ato mampidipiditra lehilahy ato e. Ino mo raha mampimenomenogna anao avy akagny? Tsy hitanao olo dahalo misaute la fenêtre avy ambadika akao? Wala, dahalo zovy eky zany e? Ravinantinao, nampisaute la fenêtre avy teo de tsy haiko nilefana agnagny. Ny feoko kakazo izy tsy haiko, nisy raha nitarainany fô zay. Humm, ny feona kakazo eky papa? Sa ataoko aminao koa ambiny izy teo? Ehe baka e, anà papa hamono ologno e. Mampiditra dahalo an-tragno maty anay. Magnino tsy ampidirina mazava ny varavaragna ato izy koa olo mazava. Ke izy baka papa tsy tia anare ke. Mantsitsitsy tsy ataoko amin'ny loha nataony any. Oaly aly mbola ampidirina akato fô za zegny fa nazahoagna vola firy million akagny mbola ampidipidirigna akato fô tsy angalanay vola ohatrino koa tadiavinao amizigny. Dikan'izany zaza nampifodena tato andro matsanga jiaby nefa kapila tsy efa. Ke tsy haiko baka mama sy papa anakana nare zahay mifankatia io eh asa mbô tianareo are kota magnani. Tamizay sy papa anah zany niaraka za 20 tagno izy 25 tagno de taminjany samy fa managna carte fa olo ged aiza na ze na ze mbola firy tagno 16 tagno firy tagno lavapekinah tsy efa agny 20 agny. Ke za haiko ny mama mifankatia. Mantsitsike enao ah! Maka alefa kolo ke fioky aminah lasa efa mafy io lalana aminao. Vava sasa kapila anao. Iny ko takatako akeketo lava pekina iny. Arebika asia tsy akaholo magnania fogna. Oa. Amaly moana sa? Ha? Tsy tompoko volony ty. Papa mora hamono ologno. Ah, ty tao mamalimaly zany matsagna i bakana niany. Ah, mandroso anao manafilay e. Mandroso amin'ny lalindaligny. Ah, ya marigny zany manafilaka e. Ato zala ny tragno e. Zany? Io ragnonao io. Ha. Ya, salama tompoko ragno. Salama, azovy maiva tokoa. Ih, baka chérie, baka le mifitrifitry marandraigny jiaby tsy mampandretsika tato io. Léon Paul agnarany. Aon, faly mahafantatra anao e. Miara-miasa aminakahy io e. Ya, faly mahafantatra anah koa zaho ragno ko. Ya, tsy ataoko lava ataoko izy toy niany e, gidragadra kabary tsy aboaka aby manafinakahy fô akory zany le resaka papapapin'ny vôla zany. Aza be ka atao agny zany le koragna. Fô andraso aloha hagname vôla madame aloha. Ty madame ô, deux millions ty. Ha, mba tsara kandranare ty niany e. Efa nambarako anao anie io e. Za mipody avy agny tsy maintsy magnanotra zavatra mahafalifaly anao za. Ma, eh misaotra vadiko eh, andraso anah megny bisous hely, mouah. Ambesa izy tô ndeha kajika akagny ambadika akagny. Ya, ndao. Hama, ke, ke karakory zany le antsantsom-batro le raha igny, entagna. Nanao akory ozy anao? Entagna e! Entagna ino koa manafo? Zay oe de le problème anare Francis e! Akoho be zala andesinare miaraka am sac igny mankôry zegny? Ha! Eto ny tegna nazako any Ambagaga tagny e! Nanta leroa affaire igny, viavy igny homby taloha andraso hoe za ndeha angala vôla hozy Diana tany. Tegna marigny. Oa Zagnahary e! Ke natanao aiza zany sakinakahy? Ka zay baka izy afa nifoagnany hoza tsy nipody eky izy de akô nindesiny andraso hoe za ndeha angala vôla hozy. Ah! Are zala Francis tegna grave e! Fô andraso mbala ho hitantsika igny viavy igny, ataontsika mahita fesagna amintsika igny. Ke vôla avy aiza koa 2 millions namezana madaminao igny? Io anie efa hainao anie Francis zany e, tsy maintsy misy ketriketrika andalandalagna eo an! Fa anao aza mieritreritra hoe ke vidiny akoho managnano ke ke hazaka 2 millions ha! Are aloha tegna tsy sérieux re Francis e! Dikan'izany baka nahita le. couloir-n'ny kandra na tsy nisignaler. Ka anao any mbola tsy hitako e! Zio zany za zany koa fa nampisikiny ny viavy ny zipo, nanta affaire. Fa anao tsy ketriky za tonga de efa niregleko. Hama! Very 5500 koa niany. Nefa ny fangalagna le raha tagny tegna grave misaotisaotirovan'olo Zagnahary e. Fa zao misy mission ataontsika amaray. Fa anao za taraiky anao. Eh mission karakory zany? Mbola resaka le agnaty cartable sa le mankôry? Ah fa tsy agnaty cartable fa andraso atsika miboaka agny atsika miresaka azy fa zany secret confidentiel. Ya tsy quoi zany fô andalo dôko za io eh. Ya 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 fô téléphone-nao eh raha ohatra tsisy crédit za efa hainao sms gratuit isan'andro amin'ny orange. Ok manafinaka eh tsy magnino zany. Oa, afa lôso mô namana igny? Ya fa lôso izy bebe. Ke dikan'izany zany namana igny mbô nahazo 2 millions koa. Sss 2 millions rivotro nazony agny e. Regny anie bandy ambany coco regny e. Tsy miasa amintsika chérie. Aon, areke na fa za indegna ame hanigny dokotra e sakafo natako ka na raha hela voavy za fa Ino ma kabaka nividinao chérie? Totikena kabaka antsika ka. Zay tegna mahazo ny rahanao. Izy koa magnanjany fô na tegna tsy riako eky anao. Jusqu'à l'aube. Ah zalah. Tegna voarotsaka totalement mihitsy Léon Paul igny. Leçon numéro 1 igny fa mbola ho avy aminazy koa leçon numéro 2. Fô rahalahiko Franco igny tsy maintsy hahita vesagna koa bôka igny ndre koa. Hama! Message-n'i Francis ty. Ino koa vakin'ny raha magnantô ihany e? Ha! Vola be o! Kandra malaky koa zany. Ah! Milaza andeha agnatony rendez-vous zany fa sao de ho tsanganan taraiky aketo manjary tsisy vola. Asa taraiky manafinaka agny e! Asa fa bazary eto zigny tsy e asa tsy voarainy message igny taraiky ha! Miala agny tsy maty amy taogno ty mitsy manafinaka ty. Ha! Karakôry moa monsieur Francis? Anao ny andrasagna anao navy. Ah, calme anah fa za fa arrivé e. Ino ma plan tô ihany? Misy vôla be agny. Efa hainao e. Zay zay. Fa hitanao manafinaka? Ya. Managna matokisa anao fô ty tsy manta eky affaire ty. Za matoky e. Ah. Ke aiza zany tany imboantsika tô niany? Atsika hitanao io handeha amin'ny magasin Frédéric. Ya manam-bola be io e. Hainao jijy. Fa hitanao? Atsika io tsisy vôla même 500 e. Ya marina. Fa coco. Talandôho zany. Talandôho. Fô anao tsy mila miteniteny fô anao mangigny fogna fô ambilanaovako azy. Efa haiko feeling. Andao a. Andao. Alô tsika. Ouh! Ho resy ndraiky tsika tô niany Francis karaha mariky ny aminazy igny. Mahita anao mara agnaty paosinakahy ty fialam-bamena ty. Koa fa tonga ao atsika, hazon'ny fandrekireky io. Tonga de efa atsika resiny malôha. Are na mahay ny ziro. Hay! Mahay za io e. Bon, alô pasitsika e. Ndao, fa anao tsy mila miteniteny. Ya ya. Ah, patron be, karakôry ma? Ha, karakôry ma monsieur Francis e? Mandroso, mandroso. Ya. Mbola androso e. Midira anao Léon Paul e. Dira fô ato debanakahy mihitsy io e, debanakahy io. Ya, salama deba. Ya, salama tovolahy. Azovy moa igny monsieur Francis? Ah, io manafinakahy io e. Tegna mitovy rahalahy kiboraiky mihitsy io. Hita raiky zay roa io. Ah, zany, tsara zany. Ah, fa hitanao patron? Aha, misy ino zany? Zay hitanao hoe tegna misy zavatra kely trosaiko aminao koa malôha e. Ino ko zany monsieur Francis? Fa io après une semaine de efa averiko ninao e. Za io hitrosa menaka zerikan 3 sy mala sakaroe. Ha, raha tana ino aby zany rô? Ah, menaka reto hainao baka ragnonao deba be magnano dokidokany madinidiniky zany zahay ô, de mba mivarobarotra an-tanàgna izy, za mandeha mirikarika magnano business. De ciment reto koa fa hitanao mantegna mipetraka amin'ny tragno fôtaka io mba andabadabagna riba io fa hitanao karatsaka miboaboaka re mba aleo izy mba atao clips ciment hely ary handro sara vangoeny malegny fôtaka reto miraraka fa iny ndraiky ma d'après une semaine matokisa fô apodiko aminao izy jiaby. Ya, za tsy magnino Francis e. Anara-te moa namagna ary anao tsary nitrosa taminazy ny sambanazy igny. Ameky anao e. Sady vavy ohatry madame na zany tegna tsara marigny, olo mitady vôla magnanjany zany tegna ilaigny am tanagna ato. Fa izy ndraiky zany tsy maintsy ataontsika taratasy le raha e. Tsy hoe za tsy matoky anao fa hainao moa zany raha amizay io ndraindray zany mampisy problème agny am fiarahamonina agny zany le raha. Ya tsy magnino deba, tonga de angala récit avy agny miaraka am taratasy hanaovantsika azy. Zay, am laba sy angalako le récit zany. De namana aminjay zany efa afaka magnaboaka le menaka jerrican telo avy eo le ciment lasaka roa ke zany. Ya, oh Léopold e! Karakôry? Ty, tonga de aboahagna ciment lasaka roe ty agny malôha. Ya. Avy mankôry ireto jerrican Ya, eh, menaka ty tonga de efa aboakanao koa avy eo koa izy telo jerrican ty. Pare zany e. Ya milay izy bongosika amizay. Zay, anah ataoko tonga de efa mi-signer le taratasy teo e. Toa le facture-n'ny menaka ndraiky ciment. Ya, voaray deba. Eto siniaviko eto agny tsany. Ya, eto siniavina. Zay. Afaka herinandro délai-n'izy io e. Ah, tsy ela ty, avance mihitsy agnapodianako azy ty. 2 jours tsy avy ny herinandro, za fa avy magnampody izy jiaby. Zay. Ah, zay, matoky anazy zaho. Ya, ary tegna misaotra betsaka anao deba fô namagna anao e, tegna namagna. Ya, tsy misaotra zala fa misaotra anareo nandalo. Ao, fa hitanao Léopold? Hein? Entagna aby reto raha tsy maintsy angalagna taxi fa ty tsy tonga antsika tegna marigny. Ah, tegna marigny za tena nagnaboaka azy fôtony karaha fa ty moaka e. Aretantsika ino eky moa entigna maro aby reto Francis rô? Ah, io tsy maintsy angalagna taxi fa tsisy hevitra io. Za malôha tsy mahatonga io tegna marigny. Izy reto moa raha agnamboaragna tragnona ndraiky hagnanaovanao firifiriry aminareo resaka rôna re sa ataontsika akôry? Ah, madame nakao aty mitady vôla aty mivarobarotra épicerie madinidiniky. Ah, dikan'izany izy tô fampirasagna. Ah, mbola tsy rasaigny malôha. Hein, zay ndray nenareo Francis. Zany tsy mety raha magnanjany e. Tegna marigny. Ataovy tsara mama talenah e, sao de tana talin-jaza le midongodongo ambony regny tsy tiako. Eh, atatalin-jaza nino le tataovina ake fô fazy fa tô amin'ny any mila izy hefa fôgna. Nihinaboko ataoko tsara ninahy mama tsy tana tsara io edy le tsy nombiky igny edy e. Wa fahitana izy ndre mô ratsy mbô zahavo edy ndre fitaratra ratsy izy ndre. Ya, tady efa sisy lôka regny. Ia ake, wala, raha entigna anjô mô tateriny posy e, jotso amintsika Eliane. Ia aho ane, asa ny tsy haiko e. Wala, sao de izy entigna ny lavapeky efa tagny ndeha dôko be eo amintsika akato. Ana Eliane maty niadanao e, za fa mivolagna aminazy e zany. Ke ino moa raha dian'ny entigna nery lavapeky eto? Oa. Ehe, tsy raha heky aby. Oa mama, izy ndre kony misy vilagny e, misy kovety e, kidoro éponge e, reke entigna lavapeky. Ma, za ndre mizy ndre kony tegna lany fagnahy marigny mô. Andraso aloha tandrignesantsika raha koragnin'izy reny any, hitako baka izy ndre efa hijotso akeky e. Andraso malôha zare hitatitra entigna ave zare antanegna tsara beky mikasiky ny fandehan'ny hentigna tô haigny. Ma zy ndre hentigna tokantragno raiky mamay hum sa hentigna andeha aiza zy? Wala, ary zao vevy malandilandy nagname vola mpitariky posy hum mety hitako tompon'ny hentagny. Ma ary tsy ary hitako mama vaiavy io. Asa zy re hifindra am tragno ambadika eka hagny. Wala, tragno akatoko tsisy nialan'olo e, mbola feno olo be akato ka hifindra aiza koa. Hum tsara haintsika sa havan'olo ambadika eka. Hum ya, epoka tsika maharegny tourne ve fa zare efa havy hiditra eto. Ah, tsoahigny hely ninay tô moa hidriky agnatin'ny lakôron'ny ramose akato e. Ody! Ody e! Voilà. Mandroso ô! Tô dôko ragnako eky e. Mbala tsara madame. Eh, mbola tsara e. Nagnankôry zany? Mazy matototra eky fa zay tô mbola mitaly e, mbola tsy afaka ampandroso anao an-tragno. Ah, tsy zagny baka zy madame o. Zay io mitady ramose mipetraka amin'ny tragno tô hagny. Zay efa nisy fagnikiagna tagny, efa niboaka tamin'ny ray aman-dreniko izy, zagny naviako nindeha entigna iny nipetraka tô. Ramose ô zôvy eky zany e! Ma za kony mama gaga e ramose zôvy moa zany madamo azafady e! A tsy hainà moa agnarany? Hum, anà karaha setry dodo. I ramose mahintsohintso zay ho izy makoako azy e! Ma, sao de papanà zany lianina e? Ma, mahitsohitso makoala he! Ma, tsisy lalahy mipetraka eky akato izy koa tsy zany e! Izy koa tsy papako. Tsy haiko asa papako. Eh tsy haiko e, ato adresse nambarany za, izy koa ka ologno zagny aboahinare fô raha haiko e. Ave izy efa nameko 2 millions izy tamin'ny semaine igny agny nividy congélateur aboaheo izy azafady. Aa ia, andraso mbola antsôviko papako e, tsô de fogna izy igny ologno zany. Ke saiky ny franco la hagnano raha magnanjany, avy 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 agny ke eh mandehana aminay ka ndeso ahentigna anah jiaby, ke ho saikiny han, karaha tsy possible ndraiky zany eh, ya ahendriky mahita tohiny fa izy mbola antsovin'i Liana igny agny. Olo magnakory moa zany amoazanao zandry matsagna ty Liana eh? Ma ehe papa eh, tsy haiko fa ka misy vahivy malandy zay mihentigna anazy jiaby mirongorongo ka andizahana zany. Oy, andeha hizahazaha o, minday entagna? Ia, minday entagna alô boka na boka tsy hahay ho azy izy kô hidôko aketo fogna, mazava anao izy izay ve hena. Mahagaga koa zany, raha zany dia andeha hiboaka akagny. Zay. Izy baka io izy. Salama tompoko. Oa, anala serieux za ko nahavy e! Moa nagnino nankôry zany Franco o? Maninona tsara madama? Serina zaho. Hum, aza misy mifampivadika atsika fa za mifankiagna. Za kinià namena rendez-vous atô ary anà fanomezagna vola 2 millions ividianagna congélateur ampiasaintsika. Avy eo aminjay za namezana kô mitarika igny tarimizy io e, anao andeha aminay ndeso. Avy kô na zay iratanà. Tsy tsisy mazava aminakahy mihitsy raha volagnina zany madama a. Tegna azafady, tsy haiko mihitsy ny fandehan'ny raha volagnina zany. Hum, aza ta madamo zagny za a, henanagna tsy za bebe tamy tany nisy zahay tagny, ary masinà madamo aza aboaliboaliky aminah fa za masaky anao. Ary enà ndreky nge madamo tô hono karaha niakadrakatra. He he, aza idiranareo mihitsy ty affaire ty Liana malôha. Hum, tsy tiako boka mamako iringiriny ihany e. Mantsitsiny malôha anao. Zao izy, azovy moa agnaranao io madamo fa tena diso adresy mihitsy anao io. Za tsy diso adresy fa hainà agnarako. Isaorana andre heky afanao e nandeha taminay tagny ke agnano diso adresse ke aza misy fampivadika antsika fa antsika niany samby ato fô. He! Za aiza ankilifahana za o? Aiza ankilifahana za madama a? Mandehana anao miboaka agnaty lakoro ty fa tsy haiko fisianao. Za tsy elaka eto kô tsy miboaka 2 millions nalainà sady hitany raha misaora anay mintsy ny mbola mariky nahaiziko anà. Za tsy hiala eto antsika niany samby agnaty tragno ato fô. Oa Franco, ana io mora manambitamby vay avy ivelany akagny atana solonay menaka akato. Aiza taotao an'izany ka ty aza faly manome tsiny, holy io tsy haiko za, ary za tsisy 2 millions namenao anakahy zany, za malefaka za ka ndeha trosa aminao, za ma tsy mba velon-tegna, vay avy tsisy jery, mitoha an-tany ake anake za nahita 2 millions zany. Zagny vavana, andeha za, convocation mangalanao aketo, ary ataovy agnaty saigninahy koa madame donto be tô hagny, vadinah maditry, anah mpandreny fô agnaty tragno aka, vadinah tsy maintsy migadra amy tô, mazava aminareo roa mianaka zagny, veloma. Mama ma tsy tiako raha tany vaiavy igny tsy le karaky izy igny any antsôviko amy tombok'ondry bôka izy igny any za bôka izy masaiky za zany. Eliane, ambilao edy zany edy, ambilao fô ze ndeha hagnano raha tany zany fa aketo fô tsika mizaha raha tany. Oa Franco, taiza moa nahitana vaiavy igny? Za mandraiky nahita an'igny, igny anie tsy haiko mihitsy iny e. Oh ramose, karaha mbola mody fanigny fô ndraiky anah am raha zegny. Vôlan'ôlogny fe ampodiano satria anah amin'izy tô mpakarinay oe. Ka zao ne sefo e, za ne tsy nangala vola 2 millions nazy zany e, ary olo io tsy haiko, fa tokony dinihiny tsara hoe iza olo nangala vola taminazy fa tsy manendrikendrika karaha io izy. Za tô rô tsy gila e! Azonao honogno zagny? Za fa nifitahina hividy congélateur ho anah namezako 2 millions na. Avy aminjay voalohany fankahitantsika anah nandafôko agnaty saky. Aa! Ara tegna malaza aketo marigna alitra akôho io, dikan'izegny anah i mangalatra akôho koa. Tsô de nare izy fa nao za tam mahizikiziky araiky zay o, misy akôho agnaty saky. Ah tena diso fihevitra mihitsy ianareo sefo a! Za ty tsy mangalatra akôho zany, tsary minday akôho agnaty saky zany, ary vaiavy mitory za io, io olo vao sambako hita io, io tsy haiko io, tegna marigny zany e! Ah! Tegna tsy agnambarany marigny zegny anah. Ya, ambilafiko izy tô mpakarisika izy tô madamo efa agny fôka izy mifagnazava am resaka raha tany io. Izy tsy eto mamosa ny marigny. Sady zagny mintsy mety, izy koa fa tsy feno vôlanah ampiakary raha io fa mbla ho agny izy migadra agny vadiny re tiany ho sahiragna. Oa zalah, raha tsy natako ka ndeha higadrako akagny. Sady laolo rahalahy iny magnano raha ty ke, mety ho taminakahy ty le problème. Ha zalahy. Ah tsy maintsy hangataka vola am madame za. Ah zao sefo a, ampidiro malôha basy madame naka ambelany akao, zay hikoragna vetivety de hisy afahanay hi-regler volan'olo zany. Ah hein! Gaigy manatôra mavozo gadra fô anah io. Ya, azao magnaraka madame-nazy igny an-tany. Ah, izy le madama fotsifotsy bory volo akay. Aiza aminareo ato moa madame ny Franco zegny ao? Za tompoko. Ah, midira amin'ny bureau ato. Ana amin'i sady manambady ramose tô ve mbala mamitapitaka olo? Mama da moin nahazo anah nahazo raha makoalahiny be io eh! Moramora vavanao madama. Raha ko volagnina zany tsy tokony tonga aminakahy aty fa tonga amin'olo nanaovanao azy. Ana io ma mbola hifamatra fô ana io koa sarotro ho resy eh! Oa zalah! Ah nagnankôry? Ah, ameo vola 2 millions akeo isanamatsika problème aty. Oa Franco, amin'ny alifagnana fogna angalagna vola 2 millions zany difagna vaiavy. Ka le raha anie tsy natako e! Sa za tadiavinao higadra amin'ny raha tsy natako? Ifaisendriky malôha raha zany fa vola fitady. Zay izy zay. Eh mo tsy natanaka izy ka hagnendrikendriky anao amin'ny raha magnanjany zany baka tsy marigny. Zao isika ty e! Antsika tsy himaly amin'ny bureau-n'ny mpitandro ny filaminagna atao iay fa ifay vola io an-tragno koa tsika mifagnazava mikasika izany. Zay. Ame vola 2 millions zany de soniavy ny taratasy de hoe tsika mahita tohiny. Ao andraso basy ifaiky. Fa tandremo amin'ny magnaraka mbola magnano olo fahagnana agny ekenao e zah tsy hiaro anao eky. Ah, nagneky nifandamigny fô manare igny. Zay. Soniavo amizay taratasy tô ramose. Ya, tsy magnino. Zay. Zay. Zao i hafatrafatra anakahy amin'ny manaraka madama e. Koa misy olo mamitaka anah ndray andro agny na salasala amizany, alaivo numéro-n'le ologno de miezaha miditra agnaty tragnon'le ologno fa aiza mionogno hoe rô tragno anah tondrotondrogno magnan'igny fa tegna tsy mety. Zay, zay fa veloma, misaotra betsaka sefo tamin'ny fikarakarana. Magnanaova koa amin'ny magnaraka, mamitipitaha vaiavy mahazo lalagna jiaby ave mandafa sakôho agnaty sac koa, voa magnania koa. Oh Francis e! Karakory? Tsy ndraiky itakiany amintsika vidin'ny menaka ndraiky ciment igny? Ehe za délai koa ndrô mbola tsy marindrina e! Mbala 5 jours reste. Atsôpaka lasa diran-drivotra amin'ny raha magnantôko niany e! Calme anah fa haiko manao an'io. Ke tokony vola otrino koa moa lentsika aminazy? 2 millions 5 e! Ke otrino amizany nakaha? Tsisy idiranao malôha za Léopold e! Anao ty tia chiffre koa. Ah tokony ahitana 3 millions ne raha io Francis e! 500 000 nakaha de indesina ho agny hamby. Ya tsy magnino zany basy e! Raha ohatra misy problème ambadiky ty aza mifampitaditady. Ah Léopold baka tsy nitady anao ary tsy takatr'olo ngo tsy haiky anao e! Ao, sambôlo zany amy lafika sitrihany. Ah, tero ary antsika andeha amin'ny raha Frédéric ero. Andao! Ody ato ody ababe! He, afagnapody vola nadako ingahy. Tegna azo atokisagna aloha izy e. Mandroso ô, mandroso! Ha! Patron! Ary anao zany patron tegna za mihitsy kony tegna ohatran'ny mitariky fitarihana mihitsy aminao e! Izy koa fa avy aminao kony za client tegna magnan'igny bobaka e! Tegna fagnarabintagna marigny mihitsy antsika. Tegna andeha agnaty trosa nadako anao io e. Hay! Mbola misy paingotra kely sisa, kely sisa. Paingotra kely manakory eky zany Francis? Ah, mbola misy zavatra tavela zany e! Zao ny debany mbola mbola 5 jours zao reste e! Fô anao aza mikoropaka. Ah, ehe io bôka tsara raha mazava ke. Ke ino zany raha diana aminakahy? Ah, zay deba tegna misy problème hely koa e. Ah, saika misy vola hely hindramiky aminao koa zala deba e. Eo amin'ny 3 millions fogna fô somary misy problème hely koa ao an-tanàgna. Oa zalahy, na raiky gimba tsy voefa naraiky le fangala vola 3 millions koa. Mbô nakory eky le aminareo igny malôha? Mba vonje deba fô io anie deba anao fa mamelogno tegna mamilôma fogna fô averiko zany. Tegna asivako bénéfice ndraiky zany 3 millions zany. Asivako 500 000 amboniny. Ah zalahy, gidragidra aloha zany e. Tegna vonje fô sahiragna e. Ke afiriako zany anao mahefa zany? Ah io ndraiky deba tsy de ela loatra fô tsy maintsy ampiarahiky amin'ny za magnatitry volan'ny ciment ndraiky volan'ny menaka igny. Tsô zalahy tsy voahefanà raha zany e. Na le vidin'ny menaka telo jerikana ndraiky tsy mahalasaka rogny fa gidragidra ny fanaroantsika le angala vola 3 millions koa re zeo i. Zany deba tegna tsy maintsy voahefanay zany fô anao aza mikoroboka amizany deba. Vonjeo zalahy fô tegna sahiragna e. Anao fa mamelogno tô tegna mamilôma fogna fô haveriko zany tsy ho ela. Bon, ataontsika taratasy basy zay, aminjay tsika mifampatoky. Ya, de tsy magnino tonga de atambaro amy taratasy raiky igny. Ah, ya, tsy magnino basy zany fa eto zany tonga de efa soniavinà koa. Ya, eto zany. Zay. Ke za matoky anao e! Afa marigny fotoagna igny. Ya debanao matokisa fô averiko zany. Afa dimy andro kony tavela amizigny e! Ya oza, matokisa anao. Bon, ty ary le volanao, mahazo mandeha nareo. Ok, tegna misaotra deba e! Zay izy e, aza adignonao. Ya ya. Ok. Zay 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 zay! Tonga de efa terre 500 mille nakah fa tegna ilaiko malaky kony e! Ino koa ma raha idiran'ny kabarin'ny 500 mille zany? Navy koa navy Francis, zany anie fanitrianantsika aminazy e! Alefaso 500 mille zany! Oss! Calme anao fa aleo malôha andeha an-tragno mba hitan'i madamo. Ary koa nagnano zany izy aleo tsika andeha amin'ny madamonao agny. Za rô tegna tsy diako rotsorotsafana amin'ny raha magnano tô i Francis e! Teo akô anah fa nirotsafana. Za ze rotsafanako am tô ah tsy mety e! Aza mikoropaky e, miaraka amin'i Francis zany ka taitaitsy. Ha! Tsy azoko mihitsy raha ataon'i Léon Paul mikabary ty. Angaha signature nazy mahay ke mahay siditry hoe amboara 500 mille za? Ah! Io tsy maintsy ampialako mena fogna io amin'ity kabary ty e. Signature anakahy agny. Tsy maintsy miala mena fô izy amin'ity. Ode! Ode ato ragna ô! Ah, mandroso! Ah, ya. Salama aloha anao ragna. Salama, mandroso mipitripitraha ke. Ia, ia, misaotra betsaka ragnako ô. Azafady mbola tsara ty moa le zalahy. Ehe, izy kony mbola tsara havy na izy tsy nody tamin'ny aligny. Ah, zahay io baka nisy mission hely zany atanay io. Zany amizay nandehanako tato satria namandana avy an-tragno eo izy. Nefa izy mbola tsara ty. Ehe, mbola tsara teo eh. Ia, nahaligny baka zahay roa ragnao dia raiky de za nifalitry igny nandeha nody igny. Nivôlagna ndraiky izy taminakahy tamin'ny message avy akeo rô hagnano mission hely zay oe izy. Ah, za. Zany pôty de ho ety fa nanana tany eto baka le mission zany. De za zay amizay zany havy misy raha tiako hely aminazy. Nefa izy tsy eke koa. Eh ry izy mbala tsary teo eh sady edesana ake fogna. Eh tsy magnino zany ragna ô, milafy eky zany tototry aketo. Andraso anangalako tsakotsako fa zany edy raha masaka aminay akato eh. Ia tsy magnino ragna ô, ndeso atao tsakotsakonà zany hoanigny. Aon ia. Oalala tô hagny. Anà mbô mijona eh androko ny fakiaka eh. Ah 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 ah. Ah malakiaka zalah andro eh. Hoy zah ndraiky eh. Aha. Ary anà io mô tsy manambady? Ka zah koa manambady ke ndohandreminao ty. Ah, ary alôha ka anà andeha hiboaka basy vôla eh fa hainà 50 fagnarahagna antsika igny ty. Ah, vôla, vôla, vôla. Ya, de aiza mba ladosonare malôha fô za zany ty mpisoara hely bebe eh. Ambilazany ty mpisoara malôha. Eh ladosy ndraiky ambadika akagny aza zegny falitry magnan'igny fa avy amy ladosy edy. Ya, ary ambilaza andeha hagny malôha. Zay, diaviko lalagna, agniko anao. Hay, tavandrianao vôla trois millions ty ke handibangako de andemesiko anao. Hay, hitanao Francis fô tsy hainao. Voilà. Mbô ela vita eky raha nataon'ny lalahy agnaty ladosy akao e. Raha magnino loatra eky lah. Mbola famaniagna fô zay. Humm zay efa tsy famaniagna e. Mblay andeha raha keka agny zako raha atany. Walala he! Walala! Wala, karaha gigny. Niantso fô rako ato fa mbola ho agny mahita izy mibongony agny. Wala, karaha tsisy ôlo ato. Nagneza lala. Saiky ny lalahy igny namitaka zah. Zah koa mahatakatra azy na aiza na aiza takarako azy. Hindahiky akagny izy. Zahavany zah hoe azovy Robertina zegny azovy Robertina. Sambarany karaha vahivahivy madiniky ankilikily fahiny re. Blé ianarako hagnendaka olo andalagna eky zigny e. Sakafo isako meso madiniky regny agnaty sac-nahy tô zah kôfa mandeha miboaka. Didiako agny kilaoty lastique ny kilaotinazy mbola hoaniny mitataka agny. Mijôjo kilaoty tsy misikigny andalagna agny. Nefa kajikajinakahy amy 50 be igny fa nipetrapetraka plat jiaby saiky ny lalahy igny namitaka zah. Zay lalahy tsy nanjary zah koa mahatakatra azy zah. Hehe. Mba ahitako azy tsara be zôvy Robertina zegny tsy hainy baka raha nampako volonah tô barako azy ino raha nampako azy tô. Hehe. Ha! Lah olo ty mafahato! Anao zany! Marandraigna anao zany mandeha aminay ato sao de hantsaiko madamiko. Aza hafahafa toetra ianao Francis e! Tsy enjenjengy madame nao diako ato fa hainao papy 500 mille fa hainao izy e! Money. Andraso aloha e Léon Paul e! Andraso za io mbola tsy ary nahita madame naka. Ah chérie e! Chérie! Oh! Ha! Karaha tsy korazanao bebe, raha nanankory? Anà boka rô tsy nody lahaly e oaha. Aza malahelo bebe, 3 millions fa pare ato. Za mandeha iny tegna mirikarika raha hahasoa antsika fô bebe e. Hama! Jiaby namezana madame-na koa rô. Havidy anao ty Léon Paul edy e! Anao malôha rô mitetitety agny malôha e! Ah! Ty bebe, ty volantsika akajia amin'ny tany tokony maha mety azy agny malôha. Ma misaotra vadiko e na i mitady vôla marigny bisous hely ko e. Tssy! Tsy manjary saigny koa na ty Francis, hiôvahiôva koa an'ato ato hein! Zao malôha izy Léon Paul e! Ndao malôha anao môdy fô za ve mitontogno aminao agny. Zay. Ya, hôdy za Francis fô tandremo edy roe! Igny nanaovanao azy? Anà za mandefa message aminakahy koa resaka alefa andeha hanefa enao resaka mission. Anà ndraiky karaha mankalefaka ologno. Ya hôdy za koa magnano zany. Eh zalah grave eh! Maty fagnampaka laolo io, voa fô isan'andro ah! Ary anà ndraiky karaha mohy manôkagna. Ah, miaraka amin'olo maty fagnahy ty kony bebe tegna maharavoravo sady mampalahelo. Humm zany e, alô tsika hihinagna e, za ko mbola tsy ary nihinagna ny ambigny-nao e. Fôfa hainao za tsy mila kabaka ratsiratsy. Ary tsakotsako fa kony raha naloky kekao e, za tsy nahandro vary. Haa raha karaha ty eto ko tsy mifagnaraka aminakahy edy e, io anie raha mampatonga za matrentreky mandeha mitady vôla ty e. Bouillon mila masiro tsara. Atao ino tsakotsako? Oa azafady base za veke mividy akôho atantsika rô zany. Ah, za tsy hinana tsakotsako e, za anie tsy gadra e. Ary za masiaka baka. Ke ino eky hevitry amin'ny raha tô? Ehe, problème amin'ny raha tô ne za ne mbola tsy miasa e, ke tsy haiko raha tokony hamilomako zy. Ma, tegna mampagnigny za raha magnano tô e, ary zy eto i kô hain'ny mamako ndraiky papako za vô tô reky, ary na amin'iny e tsisy asa tsisy ino amilomantsika zaza tô o. Ma, za kô vô tô rô tsy maintsy mipetraka aminareo agny fô e tsisy tsisy asa zany. Misy asa fô na za kô avy agny. Eh amin'igny ndraiky malôha tsisy problème satria na ko avy aminay ho agny miforonkorogny hely ka voatariminay fô le raha hohaninay hohaninareo mianaka koa. Humm ya zany boka hevitry mbô tiako ho regny ary raha tô tsy tsy haiko edy eh tsy maintsy hibontsiky fô izy tô izy tô tsaraha kibo ino ke tsy hibontsiky tsara kibo vy. Eh mbola ake fô izy mibontsigny fô eo atsika mahita raha atao azy izy miboaka ake. Ary izy tô moa sy ry tsy ialagna? Ooh Fadiana eh, anà mô mila loza hay, mbola ake fô izy. Humm ya, heveriko raha iny an'alagna boka anao iny tetsiky tsy niady edy hevitrintsika, zegny te raha hitsapa hevitry anah fô hoe alagna, heveriko raha hagnano zany anao iny te, tsiky nisy guerre edy agnatin'ny tragno tô. Sady tsy fombanay feky zegny, sady na izy mbola voalohany zanako ke le za fa ndy forcer hoe alagna alagna moa tsy possible. Wa Liana, Liana, namotry ny vilomina. Zany mamako avy e, tsy anketsika enà. Oa oa zala fa hi-saute la fenêtre koa niany tô! Eh za fa tsy lefiko moa mbola marary koa ny hongotronah telopolo papanao io. Mahaiky aminao edy kone aza milefa, mijanogna aketo fô tsô de koa papa fa mivavahady mipohy ndraiky e fôla akeky e. Dôzany raha tanazany liana izy ka zah tsy eke mbola mandehandeha aminay fôna lava peky. Salama tompoko, salama mama. Hum heboka tsisy mamanaja an'zah monterkana heky aminaze io tonga defa mandiana fa na ihany koa takatra papan'i liana ke hazondrahana niany misôsy tongotrona fôlaky. Mandiana agny, ndao agny zah miala an-tragnonay akato. Ya azafady basy za hody basy koa magnanjegny. Ary ino mora asiana milomana môtro io eh? Tsy zany boka mama mô za hitanay misy problème de tsy mavila za hagnano tambagna antsika antragno akato. Problème manino? Problème ny lavapeky ny pohin'ny papanay. Humm tsy zany mama fa izany ndre boka hitantaraiky aminah zah niany karaha hasiahanah fogna. Zany kony ko tsy ambarana zah tsy ho eky zah tsy raha mpaminany ambara zah ary enah tsy maintsy magnano tambagna akato na tianah na tsy tianah. Ia ary zany basy izy mama e tantaraiky aminah fa za ady mama za siahagny e zany. Humm vilagno basy arakaraka baka aiza agnasiaka ndreky tsy agnasiaka zany vilagno. Humm tsy zany boka mama mô za hi bikibo e. Nagnino? Ia bikibo za bikibon'ny lavapeky. Ke zahay aty nikoragna raha i mintsy anah teny navy avy tagny nanao raha zegny. Zao izy liane tsy haiko hamaly koragnanah zany fa anako hikoragna zany andraso papanah avy ake fa raha haiky nda mande mandoky vary mila masaka. Ke zany boka mama tsy tokony papa hitantaragna azy fa na mitantara azy am papa zany raha nagnambarako izy enao e. Efa regniko zany anah nitantara izy taminah fa anah avao konko mitantara azy am papanah fa i ko hitany botsigny ake ewako fa tegna grave e. Ah. Ia, ataoko ôry basy mama fa iambesagna azy ko ahy volagnagna azy ko fa tsy volagnina. Ke nagnino moa mama izy ko volagnina tambitambezina môramôra izy, izy ko za kony mama minenagna zany ka raha voatipoka fogna e. Hum, afa vilagny edy ana zely iany e! Anao e, ndriky lavapekinay, mbola rempogna fô, rempandrempogna akany. Avy ana zely, nazy lavapeky sa nazy fopeky anao a? Eh, mbola latsena fô za mama am raha voa tô e. Ia basy mama, za ndeha ahandro, miambigny izy havy koa za minenagna azy, mahay fomba hitantarako izy aminazy koa basy. Hum, zany tokony haiky aminah fa mila navoaka am tantara izy aminazy e, kô zah zany tsy kehiny. Anah avoakany fô anah le voa problème am tantara izy aminazy igny. Anah boka mama tokony mbô tambitambezinao izy igny. Oah, mbô fa hainah toetran'ny papanah igny zay, tsy mety tambitambezigny zany. Ke le problème oketo anie mama lavapeko mbola tsisy hasa e. Afa hainah zany ke nidirana anay ko zaza misy andro e. Tsy olo mahavelogno azy akagny tokony hiarahagna ma regny maboty lavalava peky lavalava sanga regny raha hiarahagna. Ino raha azonao amin'igny? Ndalo kiso hanigny e volagno am babanah babanah zay mety efa tsy ho ela ho avy ake. Zay manakôry ma fanomanana madama antsika koa niaraka andeha hagnano bazary antsika reo e. Niany mba week-end tsisy raha atao. Huit heures antsika mila miala eto zay fa sept heures et demi. Alôha ka tsika hiala aketo malôha ndana zay mandeha mikoragna amy zanak'anah fa misy raha mahambory e. Misy raha mahambory? Ehe tsy haiko e mandeha nakagny na mandeha magnontany azy fa izy ka tegna ambory. Hein, lasa andehanako any koa raha magnanjany amborin'ino koa zany aho. Eh, sokafina varavarana ty Iliana, mbola mandry moa na zanakao? Ya, hum. Mantotofogna loha tô tsy ho hitan'i papa e. Hein, mbola tsara nama aloha? Ya, mbola tsara. Ary ino ma raha fogofogosegna agnatin'ny lamba be rô iagny? Mavitro aby izy zany. Sa misy akôho ompiana ao akato? Ehe, tsisy raha aby zibako. Ah, inona zany raha mahazo anao ato zany satria mamanao miteny hoe dana-tsendrika anao miresaka amin'ny zanakao. Nagnino ma anao io? Izy moa mbola tsy novolagnin'i mama. Hum, eh, oa, mama moa nahirika anah mandeha atô. Oa zalahy, zany zany le alako aminao igny edy e. Ino raha mahazo anao akato ambara za? Hum, izy io moa tsy novolagnin'i mama aminah. Inona? Inona raha volagnin'i mamanao aminakahy ino? Hum, mama boka mahay minenagna azy papa fa tsy zaha. Oa zalahy, mamanao mampagniraka za mandeha aty, ana ndraiky mampagniraka za mandeha mamanao. Mikoragna momba zôvy ma izy momba anah sa momba mamanao? Agny ana ve mahita azy papa e, ndao agny rô nao e. Tsy mazava. Tsy. Nankôry regny na môjijy ta? Za ka ty aiza anaovanareo bôly apasipasy aketo? Ana mampagniraka za mandeha aminazy akagny. Tonga aminazy aka za, atsipiny aminao atô koa. Ino ma raha io io? Voilà. Ehe izy managna problème io vôlagna izy aminao e. Oa zalahy, tsy azoko anie raha atanareo ty e. Problème io moa ninjôvy ninao sa ninazy? Ninazy ke. Liana! Oa Liana! Wow! Ana mandehana am salon ty kony anao. Tsy ty volagnin'i mama za hilaigny hinenagna raha zany niany e zany niany rô tsef e uhum. Mandeha eo anao e. Aô ia papa. Ary ino ma raha am lambanareo karaha ohatran'ny nisy koba sa nagnoba na eta sa nagnino? Ehe tsy zany izy tô papa fa za nihinagna very tety hanigny. Karaha loha fô fahitako zindre. Lera nino kony nihinagna. Anay moa marary? Ehe tsy marary. Tsisy problème zany ianao io. Volagno mama oa. Inona foana moa izy ity volagno mama ve mamanao manilika aminao. Problème ino moa izy ity? Hanambady? Volagno koa hanambady fa za tsy mitagna. Alefako tsy saona tsara mihitsy ianao. Pa za tô tsy hanambady zany papa. Fa inona le problème? Volagno lah nene. Ary zao basy zay. Hela baka zay nagnanarana lianay nisy vokany eky izy ndraiky tô e. Nisy vokany. De inona ny vokany? Huit de moyenne sa sept de moyenne sa voaroaka nianatra? Ehe tsy zany mitsy le heritreretina azy le namokotra aminazy. Eh, fa nagnino? Hanambady sa nahita vazaha tagny? Anataoko mba tsy mahazonin-draha zany aka bikibo. Oy, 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 maninona tsara, marina moa zany le anona? Ia, zany e, bikibo za, bikibon'ny lavapeky. Ha! Ay! Wa papa na karaha mamboko fogna wa. Wa Franco zaza fa bikibo mbola mena tefaka ake koa. Io edy papa le tsy tiako anah igny izy fa fa tsy tsy ambarako Juliana mambokomboko io. Za Liana tena fa vingitry mahita raha tana io. Dikan'izay aorogno entagna anao de mandehana am lavapekinao agny ianao. Wa papa lavapeko no mbola tsy miasa papa e. Za tsy te halala zany. Aorogno entagna anao de mandehana anao. Tsisy resaka lava tsony ze zany. Zay izy zay. Wallah ke saiky na. Saiky za Liana. Zay ndraiky mamanako avy magnano bazary avy any mbola takoko akeo anao. Mahita raharaha aminahy anao. Ela he maty e. Ke manankôry zany mamainke inona fô zany ty toravagna agnatin'ny tragno akato. Mandiana malôha kanà mandeha amin'ny ery lavapeky akagny. Anao kôfa toravan'ny ray aman-dreniny akagny zay zao vao miditry amin'ny affaire-nareo io. Tsy mi-blague aminao za Liana a! Za avy bazary avy agny mbola mahatakatra anao akeo! Eo koa tsika mifankahita. Za ka volaniko aminao zany. Ndao tsika ramamana. Ia, ataoko ry papa fa izy koa fa zany ny hevitrinà farany tsy magnino basy fa za handeha ahoriko lambanà. Nankôry mbola mba niragnina tafanako anao edy. Ya, pantalon tô zao tegna mety aminakahy mitsy velondriragna tô iagny miaraka amin'ny tô iagny chemise tô iagny. Zay, ty tegna mety aminakahy ty ke. Asa ceinture sisa tadiavintsika. Ia, akato moa tsy zany, akato fa tokony mividy zany. Oa, ary manankôry moa lamban'ny zafinazy tonga de efa vidigny. Maninona? Ampidiano koa fanontoniagna anah teo. Lamban'ny zafintsika. He! Ka tana fa faly amizany za hitanay. Za tsy vanga lamba amin'io na tapaka centimètre raiky aza. Zay zay. Ndao tsika hivanga ceinture anah de vidiko le lamba tianao de mody antsika hivanga rô defa izy. Wala he, raharaha eky zany niany e. Dadilahy be ny zaza tsy hividy lamban'ny zafintegna. Ela he. Adalany nenazy madama. Rehefa mafy loha de ataoko mafy loha koa. Hainy tsara mihitsy hoe tsy magnaraka hanatra ray aman-dreny zany. Vidiny lafo e. Zay izay. Moa rô lalahy igny he! Ary izy ndre miaraka am vadiny mblesaka avy aboakako mesy tô niany mbla ho agny didididiako mafy an lastique ny kilôtinazy niany zahavany zah tsara be zah katrikatra mony am vôla 50 enah mazatro tsara izy niany. Akôry lalahy e! Tsy takako anah zeo i. Ossy! Mba mandiniha tsara madama a! Ary vozon'ny akanjoko azafady aiza tazominao? Anao ma zovy? Dikan'izegny zah lefaka tsisy fagnahy aminah matoa zah tana tsy mandiniky. Ife vôlanah ife. Vôlan'inona? Anao ma zovy anao malôha? Zah lalahy toa zah zankely fahinah zaho, dimialignenah ife. Anah nagnano sary nandeha ladosy anah f'te tsy hita. Tegna tsy mazava aminakahy mitsy raha volagnina zany madama. Tegna tsy haiko raha volagnina zany. Oa Franco, azoviko moa vaiavy tô hay. Problème roa koa. I tsy haiko za zay azafady madama e, anay tsy haiko fa ambilao col-ny akanjo anah, sao ampanahiragna anao raha raty. Ehe ankilany vadinah ke na magnano mody fanigny ke hitanah meso amy tagnanah tô lalah. Tsy ahiko kilotinah kofa tsy fenah dimy aligny anah. Volagno agnefa sa tsy agnefa. Dimy aligny ino moa izy io? Za le sary nahay anao mitsy e, anao ma zovy anao, mipetraka aiza anao? Tafiriagna za namitaka anah tamy dimy aligny zany. Tsara misy varany kilotinah tô tsisy tsiatsiahy mipetraka aiza nino anah nandehandeha tagnaty agnaty ladosy anah nagnano andeha agnaty ladosy anah f'te nandeha igny kele. Oa zalahy e, lerany ino moa za ndraiky nandeha nandeha tantragnonao ao an? Ana anie tsy haiko na agnaranao tsy haiko an? Oa Franco, afa nagnano kôna ana io rô mbô sarotro fendra e! Tsy vitany nagnefa deux millions tagny avy eo aminjay hagnefa 50 aligny koa! Amin'io za f'efa hiboaka mbôla lefaka fôgna ana i Franco tegna maditry marigny ana i fa tsy ana fô mody sary fanigny aminjare ke magnano sary tsy mahay zareo i. Tena marina zany ravady e, io ologno io tsy haiko za. Ambilano akanjoko madama, ambilao akanjoko. Zah ndraiky mamerde anah tsy ahiko lesy te kilotinah tô zavanah zah tsara be. Oa, oa, tsy hainy fa hevitra kilotenah. Ia tsy ahiko ifehy malôha vôlanaha. Zao izy madamo e, ambilà meso aminah efa ifeky vôlanazy izy kô 50 zay mbola misy agnaty sakenah tô hagny fa tsy vadiko ndeha tana raha magnany. Ary ifehy, ifehy, zao de zao. Igny ndray mandiana aminjay aza pôdipôdy atao eky. Afitra anahy amin'ny lalala he. Mbô ialahy hoe fikatrikatra moagna vaiavy moa nahita teky mbola azo mafimafy ny taona fikatrikatra moana vaiavy. Zay hoe za fa izy anarinary vadinà vaiavy e zy maditry. zalah! Ndroa zay! Tôjy am raha tsy atako. Ah zalah! Ma, ndatsika tô hôdy eh, na za zany kamokamo edy. Ke tsika tsy hivanga rô aminà? Ehe, fa tsy vôla ka, vola tsy vidianagna zany izy namegny vaiavinao igny ke. Igny ma vaiaviko leran'ino? Na igny tsy haiko mbola vao sambako hita. Magnino ma na magnasary mody fanigny be magnany fa vaiavy roa zay oe, fagnitelony higadra anao i. Ndeso tao malôha i filoaranay taoko amy sisiny aketo fa nitriarin'ny vaiavy mesiko ny sorte-anakahy ty eh. Hum, ndre. Efa nivatsy meso mihitsy vaiavy igny agnatriaka kilaoty-anazy ana. Ah! Asa ino loatra raha misy amin'ny tanàgna aty? Antegna antrehan'ny raha tsy atantegna. Ya, tegna tsy nanjary mihitsy izy io. Aiza zalah? Herignandro nifagnarahagna anay amin'ny vôla 3 millions ndraiky menaka regny, ze efa vôla ndraiky izy tsy hitako. Za aloha kô mahita azy, tegna akôtriko izy. Za tsy sentiment aminazy satria baka le raha tô agny misy porofo tsara, nahitana nanaovanay taratasy, dikan'izany afaka samborigny izy. Zay ninakà. Eh mbo antsa hitako azy. Boriboriko ny tany tô eh. Ary tsara hisy olo mpagnano raha tsy takitra zany. Fa mbola tsy maintsy ho takitra fô izy. Za hagnanaovany azy? Hein, tsy mahay za marigny baka zegny. Ny antony nindesiko anao bazary aty zanako mba felanay sy mamanao mba misy zavatra vidiana hentahentagna hely indesinao amin'ny tokantragno amin'ny lavapeky agny. Da dikan'izany an, andeha amin'ny magasin kao tsika hivanga siôsiôn-draha, latabatra vitrine sy raha ilailainao jiaby zany, zay. Ke azonao raha reo de hajao tsara tokantragno. Matoa nareo nifankatia, tianao izy, hilefitra ianao amin'ny raha jiaby zay mitranga ao. Fa sakafo volagniko aminao tsy môramôra manambady io, efa hiteraka anay ho hanan-janaka, dikan'izany efa tsy zaza, dikan'izany mangalà honogno tsara be amin'ny fiainagna. Aô ia papa regny boka raha koragninà zany. Ary isaorako anah ko aminjany hividy raha jiaby zany satria bka viravinantonagny mbola tsendriky misy asa fa za ndraiky izy ko avy eka zay agnantragno ao raiky rô tsy eky lalahy be midôko ankilako e tsy hiasa ho tarimindreny iny fogna ehe regny tegna tsy tiako fa izy ko avy ah za tsy maintsy mizaha asa fô izy papa. Ao, ao, midira anaty magasin ato amizay anao jerevantsika le zavatra tokony alaina ato aloha. Antsika zao tokony mivanga reny kovety plastique anakiroa reny alaintsika de ataontsika fer courant ampiasainareo ao fa aiza mampiasa fer charbon io manjary mampanahirana anao. Ah, azafady ramose, asa ohatrino mahazo fer électrique aminareo io? Hey! Mody farigny sa tsy te halala? Aiza volanakahy ingahy aiza? Nagnino? I avereno indray mandeha koa ny ramose fa tsy azoko tianao ambara. Hein! Aza mody fanigny ianao. Hitanà taratasy nataontsika to, vola 3 millions, menaka telo jerrycan, de ciment lasaky roa. Aiza zigny aiza? An! Toa taratasy nataontsika. Tsy azoko mihitsy. Azo koa jereko taratasy zany. Ah, tena azafady aminà ramose fa tsy zara olo nanaovana fifagnarahana zany. Hein! Tsotra ramose, aiza ty anà? Hagnefa vola anazy tsotra sa ampakariko raharaha tô? Za tsy magneky. Ino koa moa raha nataonà zany papa? Aiza aby raha jiaby nividiana zany karaha tsy avy amintsika ka. Oa zalahy a! Tsy azoko mihitsy anie raha volagninao zany ramose e! Za tsary nitrosa taminao. Za ma olo tsisy hoanigny, atako ino menaka zerikany telo zany? Ndraiky sy mahalasaka roy. Za tsisy isany zany aminakahy. Za tsisy dokany. Za tsy maçon. Sady za ambarako anao tsara be. Za vao sambako nitsofotra agnatin'ny magasin nao ato. Tsy haiko. Tsy haiko hoe ino no tokony hidirako amin'ny afera ny taratasy nifanarahanareo tato. Hay! Ampakarintsika zany raharaha ataoko zay tianà. Satria aho misy porofo-na io e, i taratasy natantsika. Mazava? Wa zalah! Mahagaga anakahy raha ty! Draso koa jereko anarana nosoratanao, Francis. Humm! Tsy za io ka! Tsy Francis zany agnarako. Za aloha tsy zadalahy anah za he! Nangalaza anah ho nahay tsara nanagna taminakahy. Anah zegny efa azy amizay mihodikodigny. Ampakariko izy tô za koa zay tianah. Ah tsy haiko ze anaovanao anazy ramose e! Za kosa tsy refa vola maro be karaha zany aminao mitsy. Ha! Ao raha tsy nataoko de atanao nataoko. Ah, hienjana zany anah ary ambilaba tsy ampakarintsika izy tô. Mandatsika tô hiboaka akato papa e karaha fa nivadiky maly ndraiky raha tô. Ary ino moa raha natanà zany papa? Halako izy zany tsy atembaranao. Raha zany tsy natako. Fa tsy haiko mihitsy anie e. Tatata za ohatran'ny azoazon'ny sarakorakon-draha magnantao fô. Tsy hay hoe ino raha ty, tsy hay ino. Ha zalah! Tiako regny mamanao tsy haiko eky raha azo za io. Tegna marigny zany. Tegna tsy haiko eky e. Ah, nangagna bloc zany. Ty ty vola ty ndavidian'ny koveta iny fa za hody manao e, nangagna bloc zany. Eh, lany fagnahy za amin'ny papa igny e. Tegna lany fagnahy. Tsy hainà agnodignodian'olo amin'ny raha tsy atany, tsy hainà aby zy raha atany fa misary mamo izy kôfa ankilan'eky. Ô Léon Paul e! Léon Paul e! Karakôry manafinaka e! Anà kony tegna taraiky e! Ino ma raha agnaty gony ty manafo? Taraiky ena zany drakidraky agnatin'ny gony ty fa enà koa feramaizigny edy e! Mission le raha. Anà tato taraiky hitako anao mbola tsy nisôkatra hatraminà iza nandika tarô foagnako e! Le za tô za miambigny anà nandefasako message feky enà. Ke karakôry? Aa tsy dia misy karakôry ma firy ma isan'ny drakidraky reo ao? Dimy le drakidraky aminakahy ato ary marigeta vondraka. Ya de somary tsipa- somary tsipazako maso hely edy izany. Haa! Fa iza magnambara anah nanaovako mission ny grave e! Lefaka koa lefaka tsisy fagnahy ho tompiny tô tankony e! Zany? Zay koa nana olo mbô naty fagnahy e! Andao are! Tonga de sokafo gony ty jerevako anazy satria za aminazy ty ndraikindraiky mety hitagna raiko fô fô satria tsisy lany dokotra baka aminay ao de mbô tarimiko hely ataoko fagnampin'ny ninakà ao. Ah tsisy dokotry drakidraky ary 75 mille raiky na hoe 1051. Vôla miboaka a! Hein! Ya sokafo baka izy ty na 100 mille na otrino. Ndre lôhany fa somary misy marimariky kôlakôla io. Boaboka za ko azo. Oh manafo ty ary tsy vaviny drakidrakinakahy ty! Tsy sérieux mitsy le bandy ty! Andraso fa misy mariky nataon'i madamo azy tanao ty! Mariky nataon'i madamonakahy ty lambamena fefy am tongony ty! Ataova sérieux laolo fa makota saoma anao ty tegna marigny! Haa saoma fa latsaka agnabo terrain za bô fa nandeha bôly e! Atsika ze ke fa aketo am tsena atsika ze ndafo azy akôry 1051 araiky e! Anao mizava client kony e! Ô laolo ty magnino manao manao zavatra kara io ma madame naka ze ty ihany pay pay drakidraky mamana tsy hita nefa izy eo e. Ha efa izy re Francis e! Atsika zeo mizaha client zy fô 1051 araiky anà zany pepe am raha manjary vola atsika kony zio e! Oa! Miambigny anao mafy madamiko agny. Attention anao mandehandeha aminay agny, ataony mahita azy tsara anao. Tonga dia ndesiko mody izy reto, araiky tô ndraiky hapetrako aminao eo ndraiky izy ty, noho ny mbola fitiavako anao fô zany, ndesiko mody izy reto dia eo anao. Ah! Za fa iza e? Hein! Dikan'izany Léopold igny izy kôfa nampisikiliky zipo tamin'ny kabaro aby regny, hianatra hamaly faty aminakahy izy. Hein! Andraso ary anaovako azy fô, tako mahita za tsara igny. Tsy olo lavitra edy vadiagna fô namagna edy. Ah drakidrakinaka jiaby zao fa mivara lila. Gain mozy anah izy tegna mpametapetaka olo am tanagna to. Ana tegny namitaka vaiavy tam 2 millions. Zeko ana ambonimbony zeko anao zegny. Namitaka olo am volako. Tsy afa maigna ana amin'ny araiky to fa tegna tana marigny zy. Ana dahalo marigny ana to. Fatokisagna anah zegny ngiaky le fa raha anah namitaka za. Vola ny mpisena menaka nakana le na borona. Anah aloha tegna tsy megnatra mivadika e. Aleo lasite tô ampandalovigny eto bazary aketo lasite fa ave hainao olo tsara be fa na tegna mpamadiky marigny ave megnamenatra tsara baka nave miôva nave. Oa sefo, raha io ko tsy natako e, tsy haiko mitsy le fandehan'ny raha ty e. Za olo tsy diso, tsy nagnano ratsy. Zao raha anaovanare za, ah mampalahelo za eky raha tanare za toy e. Ô sefo, sefo. Ah misy ino zegny? Iko anah mandeha mivarotro ndre, ingahy. Ah i tovolahy mivarotro drakidraky io? Ya, i mitsy. Ah. Oh, aleo anah magnaraka zahay rô. Oy, nankôry sefo? Ela loatra rô e, alô na. Tsaroanah zainga. Mesy le menaka. Ya. Oy! Taratra tampoko tsy maha lehilahy eky ralehilahy e! Ary ingahy ty moa raha voasambotra avy tany koa? OM moa le gony rô, gony misy drakidraky igny. Ino ingahy? Za koa rô tsy namanao e, taiza moa nahaizako anao? Aza misary lefaky de na français e! Drakidraky regny aiza? Nariana? Na namanama elà k'ilay anà moa nifampifamatatra ake moa. Izy baka zay sefo. Takatra izy. Oh, are za nanenagna akeo ake am bureau agny antsika fagnazava. Alô nareo. Are zegny tsy vitan'ny mamitaka olo, mbola mangalatra drakidraky ndraiky dokotra zegny koa. Alô nare. Karaha komba zare ndre. Wa zala, za zala tsary voaranagna tô eky. Raha tsary natako zala endriky ndre raha re natako. Agnarako tsy Francis zany hely e. Efa nivolaniko taminareo fa tsy Francis agnarako. Anao Francis za mialamiala balakeo, hafahafa ko agnana agna ny mokon-dohanao za zay raiky efa regninao agny, atsika roa miaraka magnano raha toy. Mbanina tsy dignako moa zigny na za tsy namaizana vôla tamin'ny nanangana vôla tamin'ny patron lemenaky. Anao zao misary lefaka. Allo tsika, voabaraka tsara indray mandalo bazary eto. Aa aa misy drakidraky am tagnana ato, anozy tô taravoka anah rô, ata am tendranah aketo izy tô, avy amizay tegna voabaraka tsara anah ve, arô aketo izy tô, oa karaha atanao soraka any tendôky izy rô, ataovy akanikany tagnana rô, feno teny drakidraky. Oa sifo, mbô aza mifangala baraka magnantô fa maty zalah passeport anah e, ke magnankôry koa. Le Francis tokony mbô asiagna hely dôkotry na tendôkotry koa amegny anazy e. Moramora anao likely, za tsy nikorotokorotoko ndraiky dôkotry ndraiky drakidraky nare zany. Ary tana fa fitiko moa magnaraka raha tana reto, za tsy nagnano ratsy indrikindre nareo misy to. Ary za tsy Francis la cité agnarako tanare, Franco agnarako, ze mapoely Franco. Ya agny mibrosy ka mahita anazy e, alô tsika. Tôsy fô karaha mpanondro ny ramose eky agnarana anazy Franco fa tsy Francis zany. Aa, hitako ndraiky kozindreo e, fa hainabako ny mpamadika zegny nampamitaka. Tsy maintsy magnova agnaragna fô izy avy akagny. Izy anie mbola tsy fagnalavitr'i Francis zegny e, Franco. Izy zegny. Tsy afaka miala izy. Le volagnin'i madamo tegny tsy haiko ramose regny milagnana aminahy fa misy tandragny azy, mbola misy tandragny koa izy ndre maintiny hely. Ah tsy afaka miala i madamo. Oa rô, tegna izy tsara be Francis zegny rô, olo mpagnano ratsy miaraka aminahy zegny. Ya sefo, tegna izy mitsy le Francis. Numéro nazy mbola misy am téléphone anahy akato koa. Mbô aboahako edy numéro zany eka hazavako izany akagny. Andraso basy. Indre. Ah, io numéro ny vadinà madamo? Aboa java koa zafady. Humm i rô tsy numéro ny vadiko e! Tegna marigny izy tô hagny téléphone vadiko mety antsôvigny izy numéro nazy. Miafara firy ma numéro zany akao Katy? Eh miafara am 02. Tsy numéro-ko zany. Somary antsôvy kony. Somary antsôvy edy izy rô. Tsy mbola misy crédit aminà oa. Ia mbola misy hely zay akato zay sefo. Nankôry? Ia somary antsôvy hely izy. Ndeha aiza amizay tany fanaovana rendez-vous nareo ndeha hagnano ratsy io. Arô amin'ny épicerie à bazary be o arô. Zao izy madamo e, mbola tsy mihetsika kely reny ramosenao e, fa za mbola agnaty fotongiahy tô amin'ny épicerie volagniny zegny agny zavako Francis zegny. Tegna mifona aminà madamo fa za tsy nagnano ratsy anao zany mitsy fa raha ty endrikendrik'ologno ary tsy vitan'ny endrikendrika fa mety misy olo te hagnano ratsy antsika mitsy ambadibadika akagny. Ary ino mba saizan'ny lalaheligny enao ô? Afa impiry zay fa fagnitelona zay nigadra i. Ary efa zakavy ambarako anah Franco tegna tsy voahefako vola hitakin'izy io akeo heky be vola hitakin'izy io ho fontry be fa raiky be zany tsy ho hisy aminahy anah tegna midafiko agny azafady. Io bôka tsisy anay hidaboka am raha tsy nataoko zany. Ary za tsy nagnano ratsy ke za ndeha hikotro amzany ah! Zay rô, antsôvy amizay any izy rô. Ia, ndraso agnantsôvako azy basy aa. Zany izy misôna zany eh. Allô, Francis ma zany? Ya ya, ke karakôry ma nafinakama? Hama! Ana zekeo mandeha amin'ny place fanaovantsika rendez-vous igny fa misy kandra malaky zalahy eh, tegna vola kompoka mety hanjary antsika eh. Fa hitanao Léopold? Karakôry ma nafinaka? Izy koa tsy mahazaka 1 million raha zany agny, za tsy avy agny tegna marigny. 4 millions le raha ato Paul, ia 4 millions c'est faux oa ia manafinaka avy ataona. Anakina taxi za sao dia zao fa avy. Asa melamelao anao. Ia ok manafinaka e. Dikan'izegny. Tegna olo hafa mitsy izy voasambotra akagny fa tsy araiky namanazy igny. Ya mety olon-kafa marigny zegny sefo satria raiky tegny karaha mbola feonazy koa regniky. Hein! Grave izy tô niany fa le raha tegna mahalany fagnahy mbola velogno zaho tegna tsisy very amle zalahy kay koa zalahy hiasa ne. Na volondreo makoakoao, tandrandreo, hehe lavilavagnandre. Ma zay niany ho anao kô avy ngiahy zany mbola izy koa avy agny. Za somary azafady aminareo fô tafamono tegna e na fahafaimana hely ambory baka za lôly baka raha magnan'io ha! Izy igny sefo e miala am taxi io. Ah am taxi izy io e! Milaza angalangala sisiny basy. Ke karakôry? Hay mamplanty e! Hitanao manafina ka! Rô patron mitegny andilagna rô, aminazy misy plan raha jiaby. Hala olo ty e! Ary tsy mpitandro filaminagna izy rô! Ah asiako lalagna eh, tegna marigny. Eh eh rô, ilefa moa anah rô, abôko barakin-dôhanao, mijanona malaky. Ah ah ya sefo, raha misy ino ma zy sefo eh? Alô tsy maintsy asiagna menotte anazy eo, alô anah rô. Io boka tanare matifitify fagnahy io manafina ka, hein, alô tsika. Ola olo ty e, magnino ma anao mampiditry raha problème amy namagna magnantoa rô? Ke za tadiavinao komerigno anah tsy ho komerigno ka tsy mety baka zany ary za anie sefo commence lany fagnahy misaora anle zalahy tô e ary mbola izy kony tô e ingahy moa raha fanafika gadra akagny. Za misy tokony commence lany fagnahy tegna mitovy tsisy vaha aleo tsika zalahy am birao mifagnazava. Eya, antony nagnantsôvagna anahy moa alôha ka hagnampakaragna raha toy de tsy maintsy miako hely anao hana. Azo avy amin'ny ry zalahy roa re tegna izy. Andraso io sefo, ary izy reto ne tegna mitovy marigny. Zao i sefo e, alezany ingahy tô dressenareo magnambara raikiraiky amizy re, azovy ny tegna izy. Zareo indre boka samy tsy amin'ny akanjo zareo indre ary hazo koa no tsara ataony ihany mety tsy ho hain'ingahy koa raikiraiky amin'izy ireny ary zah tsy mahay koa andre. Oa rô, aiza amin'izy re Francis na zegny rô, deba na zegny. Ah, na. Francis tô izy araiky tô. Aiza manao tondro ngiahy a! Gôly nagnano raha afera maloto aminah tondro efa aiza manao tondro za tô. Oa anah signé. I raiky ingahy Francis fa tsy za zany. Oh, môramôra anao, môramôra. Anao Francis. Hay, aza fanontondro. Grave. Bon, madama, aiza amin'izy re vadinà? Za matoky fa hainà fa soran'ny vadinà amin'izy regny any. Avaho amire eh vadinà amin'izy re. Ma sefo, tegna tsy haiky hagnavaka azy ireny ihany satria azy ireny ndre mitovy na zay kolo lany fagnahy. Zare amin'io samby tsy amin'ny ankanjo, tegna tsy haiky magnavaka azy ireny, tegna marigny e. Asa dôko karaha mpanonjonjare foko samby bôka ake avy aminjay nahaizagna hoe tô ranona de i ranona. Ke za tsy hainà zavadinà ny tiranao araiky. Eh, aza misaredala anao, za vadin'i Zily kely. Iaboko vadin'olo io. Andrasoko misy raha leko honogno somary midagna hedy nare ramose somary sambo hainy vadinare fa somary agnaty vavanareo ao. Ah ia, sady ramose efa avy nagnapoaka vazigna araiky. Ah, somary midagna hedy na ramose azafady. Wa zalahy, idiran'izany raha ty. Ah ah. Hitanao izy ramose ke aminazy e. Ah, andraso. Midagnahako anareo. Lako aza dagnaka. Ah ah. Oa! Ary karaha samy tsisy akory tsara be raha toy tsisy koko niraiko madamo e! Zao izy e, ze mahavaly fagnontaniagna anahy tony ihany tegna vadiko marigny fa le tsy mahavaly naman'le mpagnano ratsy. Marque re vadiko marigny ino couleurany lafiky latabatra fihinananay okagny. Ah couleurany lafiky latabatra atsika ao bebe mena. Mena hoy izy ah! Ary naro. Ya, couleur lafiky latabatra fihinananay bôka tsy maintsy mena fô. Ah! Grave! Marigny zegny madama. Na za hiko mbola ny fagnahy ary tegna mena marigny couleur ny lafiky latabatra-nay zany ka. Ary farany e, zay mahay agnaragna zanako, zany tegna baban'ny zanako. Pee! Maty eky zaho e! Eto eky. Francia! Francia hoy izy. Zay rô, azoo agnaran'ny zanakanà rô. Hoa! Agnaran'ny zanako tsy haiky, tsy ho lefaka. Liantsoa agnaran'ny zanakanay. Humm! I vadiko zay fa i ramoseko fa raiky rô tegna naman'i Léopold tô mangalangalatra akagny. Allô nareo. Moi sefo, moramora fo maty eh. Hein! Anah zany ngiah tsy nanjary fagnahy be igny, takatra eky baka anah io, aiza ngiah vôlanah aiza? Menaka anah ka nalainah igny tsy manakah. Ah, eh mo ramose nategny aho. Ndana amsika akanjo reo na ramose fa samy fangafangaro am ngiah koa niany, tsy haiko magnavoka regny any. Ouh ialako lavitra baka raha magnano iny. Ya ya misaotra sefo. Akary Francis e. Zay e. Mafità be zalah. Izy mo havana lalahy fa raha karaha mitovy aminah tsisy very aminah kony e. Eh tantara lava be madama ô. I baka le hambagna aminah igny izy io velogno izy io ke mitovy tsisy very zahay io ke izy Francis za Franco. Mampalahelo za ndraiky izy io fa za tsy zaza foagna ko izy migadra akagny fa tsy maintsy agnaterako hanigny fô rahalaky mba ho fay izy avy eo mba magnano raha tsara amy magnaraka. Ke mankory moa nao Francis ny volan'olo nalainao e? Ah raha zany sefony tegna grave mitsy e, tsy za raiky nihinagna vôla zany, inga ze mizaha anah io mbô agnatin'ny nihinagna vôla zany. Hoo! Aza misary lefaka anah Francis, za chef hôty zaho e, za fa afaka. Enga enga ho aiza anao are rota agnatin'ny raha io, aidia zare sefo. Ampiakariko raharaha toa ampidiro agny zare mankalefa kôlogno. Ô zoky Franco ô! Ô zoky e! Tegna aza adigno zalahy zandrinah fô tegna mbô agnatero hanigny e! Ya de avake mbô ambarà hely amy madame-nakà agny fô tegna nigadra izy agny e oa! Sao de tsy regniny fô. Ya regny zay zandrilahy e! Aza matahotra anao fa refa vita gadranao mba mivoaha amizay fa za ndraiky agnatry hanigninao migadra agny. Zay via veloma sefo ô! Alotsika madama sao de mipitipitika atao koa io tsy haiko fagnavagna zay niany. Nandrindra azy teo amin'ny lamina ara-teknika Franco Razafimbola Havana. Nandrindra azy teo amin'ny lamina ara-teknika Franco Razafimbola Havana. Nandrindra azy teo amin'ny lamina ara-teknika Franco Razafimbola Havana.